Am-pifaliana ry havana malala no azontsika hihaona toy izao indray, hiara-hihaino ny Tenin'Andriamanitra sy hamaky izany, ary koa handray ny hafatra tsara ho antsika amin'ity andro anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanotra ny tenany ho fahotantsika hanafahana antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Zoma 26 septambra 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ny lanitra mitory voninahitr'Andriamanitra, ary ny habakabaka manambara ny asan'ny tanany. Ny andro samy miteny amin'ny andro mandimby azy, ary ny alina samy manolo-pahalalana amin'ny alina mandimby azy. Tsy nisy teny na fiteny anefa tsy re izay feony. Amen. Misaotra anao zahay ry Ray no zao taon-jobily izao. Ireo asa izay natao hapetrakay mba ho anao. Ireo 50 taona niarahana niasa, tsy navelana ho foana ireo ezaka izay voakasa. Hirao ho an'i Jehovah raha mbola velona ianao. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao. Hirao. Izahay fa teo ianao, ry Andriamanitra Tsitoha, nampitombo ireo talenta izay niderana Anao Jesoa. Ezak'izahay anio ny hanatsara izay natao. Ka raha misy mitadino, eo ianao mihaino ny zanakao. Hirao ho an'i Jehovah raha mbola velona ianao. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Hirao ho an'i Jehovah raha mbola velona ianao. Ho ren'izao tontolo izao hoe voninahitra sy dera no atolotra ho anao ry Ray. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitry ny mpananatra Ianao, ka mahay mampiaiky ny olona rehetra ny famonjena ataonao noho ny herinao. Misaotra sy midera ary mankalaza ny Anaranao masina izahay. Mivavaka Aminao, Tompo ô, mpanota mahantra izahay. Koa mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay. Hafao izahay. Fenoy ny Fananao masina izahay, hanazava anay amin'ny fanambaran'ny Teninao, fa mila velona amin'ny finoana izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia ho hitanao ao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko fahatelo, ny andininy faha-18 ka hatramin'ny faha-21. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Raha hoy izaho amin'ny ratsy fanahy, ho faty tokoa ianao, ary tsy mananatra azy ianao, na miteny hananatra ny ratsy fanahy, hialany amin'ny lalany ratsy hamonjena ny ainy, dia ho faty amin'ny helony ihany ilay ratsy fanahy, nefa hadinoko amin'ny tananao ny rany. Fa raha mananatra ny ratsy fanahy kosa ianao, ka izy no tsy mety miala amin'ny faharatsiany sy amin'ny lalany ratsy, dia ho faty amin'ny helony ihany izy, fa ho voavonjinao ny fanahinao. Ary koa, raha ny marina miala amin'ny fahamarinana ka manao meloka, ary mametraka fahatafintohinana eo aloany aho, dia ho faty izy, eny, noho ny tsy nananaranao azy dia ho faty amin'ny fahotany ihany izy, ary ny fahamarinana izay nataony tsy ho tsaroany, nefa kosa adinoko amin'ny tananao ny rany. Fa raha mananatra ny marina mba tsy hanota ianao, ka tsy manota izy, dia ho velona tokoa izy, satria nino anatra, ary voavonjinao koa ny fanahinao. Amen. Ry Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpamonjy anao. Nofonaina vakiana tamintsika teo ka henontsika, Ezekiela toko fahatelo andininy 18 ka hatramin'ny faha-21, tantara milaza nanirahana an'i Ezekiela hilaza ny tenin'i Jehovah tamin'ny Israely. Dia hoy ny teny eto, Satria nino anatra. Very finoana ny mpino, ary endrika iray ivelomana amin'izany no ambara eto, mino anatra. Inona ary havana ny dikan'izany? Mino anatra? Manoa ny anatra tsy hanota. Hoy ny teny eto, Fa raha mananatra ny marina mba tsy hanota ianao, ka tsy manota izy, dia ho velona tokoa izy, satria nino anatra. Ny marina ry havana no anarina hitana ny fahamarinana ataony eto. Fa zao koa ry havana, satria nino anatra, mino anatra, izany hoe manaiky hiala amin'ny ota, izany koa ry havana, ny andininy 19. Fa raha mananatra ny ratsy fanahy kosa ianao, ka izy no tsy mety miala amin'ny faharatsiany sy amin'ny lalany ratsy, dia ho faty amin'ny heriny ihany izy. Ny ratsy fanahy kosa ho anarina eto, asaina hiala amin'ny ratsy fanaony. Satria mino anatra izy. Mino anatra. Mankatò ny Tompo. Izany koa ry havana ny heviny. Ezekiela mpaminany no irahana eto hiteny amin'ny marina sy hiteny ireo ratsy fanahy. Miankina amin'ny fankatoavany hiteny na tsia no hahavonjeny ny ainy na tsia. Tsy miteny izy, adinoko amin'ny tananao ny rany, hoy ny Tompo. Miteny izy, voavonjinao ny fanahinao, hoy ny Tompo. Koa samy mila mino anatra avokoa na ny irahana na ny anirahana. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny amin'ny hoe mino anatra, fa tsy hanota sy hiala amin'ny ota ary mankatò ny Tompo. Mivavaka izahay mba hampehezana ny finoana ny mpitsabo marary ka henoinao fa Jesoa Kristy no Mpamonjy ka nasitrana ny marary rehetra mila ny vavakay. Mivavaka aminao izahay ny hitahianao anay tsirairay eo amin'ny sehatra misy anay ary hahay mijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatoky ny teninao sy hahay hitia anao ka hahay hanasoa ny tokantrano sy ny fiarahamonina, ny firenena, ny fiangonana misy anay. Jesoa, atanjao ireo azom-pahoriana. Tohano ireo marivo zokiolona ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Tsinjovy koa ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharahanay, ny tokantranonay, ny fikasana tsara rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy, nanaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ny vavaka nampianariny anay koa manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra. Ho masinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho. Ary aza mierikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao. Mampahery anao Aho, sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao an-tanan-kavanan'ny fahamarinako Aho. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.